Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. De croix. Izany no fiantsoana ity voatra kely feno vokovoko mitsatoka ity tany Lituania. Ireo vokovoko tsirairay mitsatoka eo amin'ity vohitra kely ity mantsy dia samy manana ny tantarany ary midika ho fahatsiarovana lehibe ho an'ny mponina ao Lituania izany. Fahatsiarovana ireo olona akaiky ny fo efa nodimandry, fahatsiarovana ireo taona ny fampahoriana, fahatsiarovana ny sandany fahafahana. Vokovoko marobe izay tsy voaisan'ny olona akory izy ireo. Na izany aza nefa dia efa manalina ireo vokovoko izay tsy hita raha ampitahaina amin'ireo mbola mijoro. Nandritry ny taona nanjakan'ny sovietika tamin'ny taona 1977 ka hatramin'ny 1977 ny fanjakana sovietika dia nanongotra ireo vokovoko ireo tamin'ny fomba feno haromontana. Namoaka lalàna mihitsy aza ny fanjakana sovietika mba handrarana izany, kanefa tsy nety fongana mihitsy ireo vokovoko ireo. Mandritry ny andro no nandevena miaramilan'ireo vokovoko ireo, nodorany ary natsonony tamin'ny afo mihitsy izany. Kanefa nandritry ny alina kosa dia indreo indray ny mponina tao amin'ilay vohitra kely namerina izany vokovoko izany tamin'ny toerany. Nanapa-kevitra mihitsy aza ny fanjakana sovietika mba hanalemaka ilay vohitra izay nitoeran'ny vokovoko ary hanova izany lasa fanariam-pako. Fotoana fotahorian' izay anefa dia indreo fa nanomboka niverina tsikelikely tamin'izany toerana izany indray ireo vokovoko. Tamin'ny taona 1987 dia hitan'ny mpitondra sovietika fa tsy nisy dikany ary tsy nandaitra ny asan'izy ireo namongotra izany vokovoko izany. Amin'izao fotoana izao ilay vohitry ny vokovoko dia lasa marika famantarana ny maha izy azy ny mponina ao Lituania. Izao mantsy ny toetsain'izy ireo. Ny vokovoko tsirairay dia mampatsiahy anyreto mponina ireto fa raha tsy nisy ny ezaka sy ny fikelezanaina dia tsy ho nisy fandresena. Ny fahafahana ihany koa tsy azoazo fotsiny amin'izao fa mila miady mba hahazon'izany. Ary indrindra eny fa na dia ao anatin'ny toejavatra mifanohitra tanteraka amin'izany aza no iainana dia tazomo ho izy ireo ho velona hatrany ny afo ny fanantenana. Fa nahoana moa reto mponina tao Lituania no nampijoro hatrany ireo vokovoko ireo izay mariky ny afo ny fanantenana izy ireo, kanefa raha ny herina nananaizy ireo dia kely tao tsy hahavitanininina akory raha ampitahina amin'ny herin'ny miaramila sovietika. Ary nahoana koa moa isika no manantena fa hitondra zavatra vaovao antsika ny ampitso? Tsotra ny valiny. Noho ny herin'ny fanantenana mbola mitoetra ao anaty no mahatonga izany rehetra izany. Fa raha toa ka avelantsika ho fatiny afo ny fanantenana dia ho lasa olombelona maty isika. Endrim-piainy malala, inona ireny fanantenana faratampony eo amin'ny fiainanao amin'izao ora izao e? Inona ny faniriana ao anatinao izay miredareda indrindra? Teanana fiadanana ho an'ny fonao izay marary ve ianao? Teanana filaminana ho an'ny tokantrano mizarazara? Maniry fahasalamana ho an'ny vatanao izay miaritra fainaintainana? Tea azo famelan-keloka sy heritsaina mba hiatrehana sy hibanjinana ny ho avy ve ianao? Eny, manana anjara ny fitahiana rehetra ianao satria Andriamanitra efa nampanateny izany. Mino mivava fa azo atao ny mahazo izay zavatra irinao. Manana hery ampy amalo ny vavaka izay ataonao Andriamanitra ary maniriny ianao izany ho anao koa. Mino ihany koa fa amin'ny alalan'ny fanampian'Andriamanitra dia afaka natanteraka ny anjara asa tokony ataonao ianao azonao izany. Dia lazao ilay tenin'ny apôstoly manao hoe mahay ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery ahy. Mety tsy ho mory izany, kanefa banjino hatrany ilay vohitry ny fanantenana. Velominy afo ny fanantenana izay mampatsiahanao fa tsy misy fandresena
raha tsy misy ny ezaka. Raha mbola misy koa ny fiainana dia misy ny fanantenana. Ilay vohitry Kalvary dia mbola eo ihany koa ampatsiahantsika, fa na dia mifanohitra sy mahakivy aza ny zavatra lazain'izao tontolo izao, ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa sambatra izay manana an'Andriamanitra Jakoba ho mpanampy azy sady manantena an'i Jehovah Andriamaniny. Salamo fahaenina amby efapolo amby zato andiny ny fahadimy. Somebody say
atolotry ny feo fanantenana ho anao tsara ho fantatra. De mbola faly ihany koa hatrany an-trany zahay tafahoana amintsika amin'izao fandaharana tsara ho fantatra izao mirasoana mandrakariva izay manaraka izany fandaharana izany. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Ny pastora Soladina no miaraka aminao amin'izany fandaharana izany miaraka amin'ny teknisianina Samy. Ny zavatra hitantsika hatramin'izay andiny fareny andiny vakina teto dia manaporofomisika fa ilay Jesosy izay noresahana matetika tamin'ity fandaharana tsara ho fantatra dia Andriamanitra tonga nofo. Izay moa no hitantsika teto ao amin'ny Jaona toko voalohany andiny fahefatra mimoto izy hoe ary ny teny dia tonga nofo kanonina tamintsika ary hitanay ny voninany de voninahitra mendriky ny natokana avy amin'ny ray. Ao amin'ny Isaia toko fahasivy andinin'ny fahadimy dia tsara ihany koa no mamberin'izay eto hoe fa zaza niterako antsika, zazalahy nomenantsika, ny fanapahany teo antsorony, ny anarany tao hoe Mahagaga, Andriamanitra mahery, ray ny mandrakizay, andrian'ny fiadanana. Ilay teny tonga nofo izay Andriamanitra izany a ino lazay ny soratra masina hoe zanaka, zanak'Andriamanitra. Ino ilay Mesia no hoy izay mikoran hoe masifo Isa bony Mariama. Ny toejavatra niseho tamin'ny anon'ny Kristy anon'i Jesosy a dia manaporofon'izay mateny tenin'Andriamanitra azy izay. Tenin'Andriamanitra dia Andriamanitra. Ohatra zao a nisy fotoana izy a niaraka amin'ireo mpianany tao anatin'ny sambo kely tratrin'ny rivotra mahery teny ambony rano tebiteby a natahotra ireo mpianatra fa Jesosy kosa voalaza fa nampitony an'izany tafiodrivotra sy ny onjan-drano tamin'izany fotoana izany. Teny olo ampiasaina izy hoe mangina mitsara. Gaga ireo mpiankana hoe izy moa ity fa na ny rivotra sy ny ranomasina aza dia manaiky azy. Ao amin'ny filazantsara ihany koa izay atsoitsika hoe Injily dia nisy fotoana Jesosy namahana olona tsombiny 5,000 mofo 5 sy hazandrano 2 fa gagana lehibe izany izay no namahanany an'ireo olona be dehibe ireo samby nahazo ny rehetra ary nisy ambiny tamin'izany fotoana izany. Ary eo anatreny zavatra Mahagaga tsy takatry ny saina reny puissance surnaturelle mihoatra an'izay takatry ny zanak'olombelona dia gaga ny rehetra. Ary ny teny hoe ity tokoa no ilay mpaminany izay ho tonga eto amin'izao tontolo izao. Ho tonga zany hoe ty zany no nambarany faminaniny hatramin'izay fa ho tonga de tanteraka kehitriny izy. Tao anatin'izany koa ny fahagagana lehibe fananganana amin'ny maty da tsika ao amin'ny filazantsara izany ny Injily Lazarosy de lahy anankiray izay efa maty fa misy 4 andro fa nalevina dia natsangany tamin'ny maty izany. Na ny Koran dia manaiky ihany koa fa nisy fotoana nanangana maty io Jesosy Isa ibn Mariam io ary ny aza dia ampiny hoe mbola zaza dia niteny tao amin'ny berceau ary namorona vorona amin'ny alalan'ny tany manga. Zay koa hitantsika amin'ny Koran zay zany hoe miseho zany a amin'ny alalan'ireny toezavatra tsy takatry ny sain'olombelona ireny tsy hain'olombelona tao ireny ny mahateny Andriamanitra azy ilay teny tonga nofo ary zany teny zany dia Andriamanitra ho ny filaza.
hoy jesosy hoe izaho ny fananganana ny maty sy ny fiainana zay mino ahy ate maty azy de mbola hitsangany ray koa hitantsika eto zany a mahazava-dehibe amin'ny alalan'ity tsara ho fantatra ity ny amin'i jesosy kristy ilay mesia na masiho zay andriamanitra tonga nofo ko de mbola mankasitraka anao hatrany hatrany zahay a manaraka izao fandaran'izao ary mampirisika hatrany a ny anarahantsika tsy tapaka izao tsara ho fantatra izao na ianao kristiana zany a na ianao namana silamo satria zava-dehibe hamantarantsika izany zavatra izany. Antokom-pihira antsany fanambarana imeritsy atosika. Podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny YouTube AWR feon'ny fanantenana.
ilay feon'ny fanantenana AWR manolotra hoanao feon'ny fanantenana. Mbola ampifaliana no ionako aminao amin'nytian'io tiary ny namanao ry Sarandrianjatovy no manoloananao amin'ny alalan'ny feo amin'izao fotoana izao. Manonona fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao sy ny ankonanao ry namako mahafinaritra. Noresantsika teo tamin'ny lasa fa nisany nankalaiko fatratra izany anarana Ellen Goldwaite izany. Ary noresantsika tamin'ny lasa ihany koa fa tena tsy tia ny sofoko enona mihitsy zany resaka hoe sabata zany, sabatan'i Jehovah. Amin'ny sabata manaraka, amin'ny sabata manaraka andre miona lesin'ny sekoly sabata, tsy tiako mihitsy nenao zany hoe sabata zany. Kanefa tatio ariana araka ny voalazako tamin'ny fijoroana vavolombelona izay nataoko teto dia niova ihany no ny farany. Alofa hotoizantsika amin'ity anio ity indray a ny tohiny. Ny resaka momba ny sabatan'i Jehovah antsika, asa raha tsaroanao fa io sabatan'i Jehovah io no ampiavaka anao mba tsy ho aringana rehefa ho avy ilay loza fitofarana. Le fandringanana ihany koa rehefa hanavoan'ny tany Andriamanitra ka nadio an'ity tany ity ho lasa tany vaovao sy lanitra vaovao azon'ny olom-bavonjy honenana, dia ny olona mitandrina ny sabatan'i Jehovah tsy manao an'izany ho tsinotsinona de hiavaka ary tsy horingana mihitsy. Tahaka an'ireo zanak'Israely e, betsaka ny firenena nanodidina azy raha niainga avy any Egipta izy a nankany amin'ny tany Kanana de samy nanana ny Andriamanina ireo nanodidina azy ireo. Kanefa ny zavatra misy a, ny sabata ny Jehovah no nampiavaka azy ireo, samy nanana ny androny, samy nanana ny fomba ny Andriamanitra tamin'izany fotoana izany. Fa Jehovah kosa niavaka tamin'ny fananany an'io sabatany io, ary mbola hiavaka ihany koa izy amin'ny andro farany. Izany hoe zay olona manompo azy dia ho fantany tsara amin'ny alalan'io sabatany io. Alan'ny satana nefa izany, iezany mafy no manatsatso anakatsakana zay maniry mafy sy tapa-kevitra ny anaja izany sabata zany. Amin'izao dia lavitra ho any an-danitra zao de i sabata iny mampiavaka an'ireo zanak'Andriamanitra handova lay tany Kanana ny lanitra. Mamely antsika ny loza maro samihafa amin'izao fotoana izao, mieritreritra ny olona hoe inona ireny ho avy, inona ireny no hitrange. Fa lazaiko anao fa mbola mafilavitra noho ny mosary, ny reto mandringana, ny ainy tany, ny tsifo sy ny kanina, ninninona ny loza zay mitranga amin'izao fotoana izao a, izany loza fito farany zany, ary indrindra moa lay fandringanana mandrakizay ny ratsy fanahy. Mora koa ny mitaona olona hivavaka amin'ny andro alady noho ny hoe hitaona olona anankiray hitandrina ny sabatan'i Jehovah marina, satria ambena ny satana sy ny anjely mafy izy. Amin'izay izy a tsy hatanteraka amin'ny fanomponan'i Jehovah zay maniry anamasina zany sabatan'i Jehovah zany. Anerim-pony ity tany ity mba ka masina ny alady ny fahefana anankiray. Kanefa Jehovah etsy ankilany kosa dia miantso hoe mahatsirova ny andro sabata anamasina azy. Enemanao ny asanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra, fa sabata ny Jehovah Andriamanitra ny andro fafito. Ko aza manao raharaha akory ianao amin'izany, na ny zanako lahy na ny zanako vavy, na ny ankizy ny lahinao na ny ankizy vavinao, na ny biby fiompinao na ny vahininao zay tafiditra eo ambavatinao. Zany mibaiko, izany ny didy araka ny voalazany Eksodosy toko faha 20:8 hatramin'ny 30. Eksodosy toko faha 20:8 hatramin'ny 30. Didy ray eo amin'ny didy folo io, didy anankiray izay tsarana antsika io fa tsy hoe andro fahatanitany fotsiny. Ary araka ny fazaran'i Jesosy hatramin'ny mbola kely ka hatramin'izy niala iny, ary ireo mpanaraka azy a nanamasina nyio andro anankiray isan-kerinandro. Toy izao manko nyvoalazan'ny Lioka toko faefatra 5:15. Lioka toko faefatra 5:15.
ny anaran'i Jesosy, dia tonga tao Nazareta izay nahabe azy izy. Jesosy ilay izy io a. Ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata izy, ka nitsangana hamaky teny. Fa zaran'i Jesosy a no makao ampiangonana. Ao amin'ny Lioka toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny fahafolo ihany koa izy dia miresaka toy izao. Lioka toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny fahafolo. Ary nampianatra tao amin'ny sinagoga anankiray Jesosy tamin'ny sabata. Fa zaran'i Jesosy mihitsy izany a no makany ampiangonana rehefa sabata. Mipetraka amin'ny fanontaniana ary ianao mba makaiza. Ireo andininy ireo dia manambara fa efa zatra mihitsy Jesosy nitandrina n'izany sabata izany. Ka tsy magaga raha ohatra ka ny mpianatra dia lasa nanana an'izay fahazarana izay. Ary nankamasina sy nitandrina fatratra n'io sabatan'i Jehovah io ireo mpianatra ireo. Azonao jerena izany fa misy tantarana be dehibe eo amin'ny asan'ny apôstôly a toko fahatelo ambin'ny folo. Asan'ny apôstôly toko fahatelo ambin'ny folo a dia mario tsara ny andininy faefatra ambin'ny folo. Ary azontsika vakina zany e. Ary rehefa niala tany Periga izy ireo ny apôstôly zany dia nandrosona kany Antiokia any Pisidi, dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny sabata ka nipetraka teo. Ary rehefa nivoaka izy dia nangatahany olazaina indray zany teny zany amin'ny sabata manaraka. Ary nony tamin'ny sabata manaraka dia saika tafangona avokoa ny tao an-tanàna hiaino ny tenin'Andriamanitra. Jereo tsara fa fahazaran'ireo apôstôly zany ny mivavaka rehefa sabata. Tsy iny ihany fa eo amin'ny toko fa enina ambin'ny folo amin'ny asan'ny apôstôly. Asan'ny apôstôly toko fa enina ambin'ny folo ny andiny fahatelo ambin'ny folo a dia toy izao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny andro sabata dia nivoaka teo ivelany vavady izay nakeny amoronyony izay nataonay fa nisy fitoerana fivavahana. Ary nipetraka teo izahay ka niresaka tamin'ny vehivavy vory teo. Nitady toerana ivavahana ary zareo tamin'ny fotoana io. Dia mbola misy koa amin'ny asan'ny apôstôly toko fa fito ambin'ny folo ny andiny faharoa. Asan'ny apôstôly toko fa fito ambin'ny folo ny andiny faharoa. Ary Paoly dia niditra tao araka amin'ny fanaony. Jereo tsara fa i Paoly a dia nanana fahazarana ihany koa araka amin'ny fanaony. Ary sabata telo no niadiny hevitra avy amin'ny soratra masina tamin'ny olona tao. Jesosy a no ohatra tsara indrindra fa araka amin'ny fanaony dia nankany am-piangonana izy rehefa sabata. Jesosy ny modely nitafin'ireo mpianatra raha nitandrina ny sabata an'i Jehovah izy ireo. Zany hoe ny kristianina rehetra ihany koa zany. Ina moa ny atao kristianina e? Mpanaradian'i Kristy. Ny kristianina rehetra ihany koa zany dia tokony hitandrina ny sabata an'i Jehovah avokoa satria manaradian'i Kristy izy tahaka an'ireo mpianatra voalohany izay nanaradi an'i Kristy sy nanao ny fomban'i Kristy. Zao manko nivoalaza ny soratra masina ao amin'ny Jaona voalohany toko faharoa ny andininy fahaenina. Jaona voalohany toko faharoa ny andininy fahaenina. Izay milaza fa mitoetra ao aminy izy dia tsy maintsy mandeha toy izay nandehanany koa. Izany hoe ianao izany rehefa mitoetra ao amin'i Kristy dia mandehana tahaka ny nataon'i Kristy. Raha nankany an-tsena Kristy andro sabata dia mandehana. Raha nankany an-tanimbary izy dia niasa, lanjangady, nandidy vary, nankany an-tanimboly dia niava hanana, dia ataovy izany. Fa rehefa tsy nanao an'izany izy tandremo, tandremo fa tsy tena kristianina ianao raha ohatra ka manao ny tsy nataony. Koa sitrakao ve ny andova lanitra? Mety aiza ankato an'i Jehovah satria izay ti azy a dia mitandrina ny didiny. Izao manko nivoalazan'i Jaona toko fefatra ambin'ny folo ny andiny fahadimy ambin'ny folo. Jaona toko fefatra ambin'ny folo ny andiny fahadimy ambin'ny folo. Raha ti ahy ianareo dia hitandrina ny didiko. I Jesosy ilay Jehovah nanome ny didy folo ho an'ny zanak'Israely tany an-tendrombohitra Sinai. Nomeny ny zanak'Israely io a mba hampianarina antsika ty aoriana. Ary ao anatin'izany didiny izany a ny sabata. Ary sabata io no mampangididy sofina ahy isaka ny tonga tao am-piangonana tamin'izany fotoana izany. Izao anefa rehefa tena ny karohako fatratra ny famarinana mikasika an'io sabata io ary za moa vonona mihitsy ny hankato ny famarinana voalaza amin'ny baiboly a, zao za hitanareo amin'izao laharana zao.
tandremo mafy mihitsy fa tena hiaro anao tsy horingana amin'ny andro farany ny fitandremanao ny sabatan'i Jehovah. Tahaka ny tandreman'i Kristy azy, anisany mba mitandrina n'izany amin'ny tena fomba tena izy ve nao? Fotoana fandinian tena zao, ary iriko indrindra raha mba ianontsy ianao tsinitsinina ny sabatan'i Jehovah, fa tsy ho avela no hafa maina zay manao tsinitsinina. Mametraka amin'ny mandra-peona ho amin'ny manaraka indray ny namanao Richard Andrianjatovo. Mandra-peona tompoko. Antokopihira ATF Anosy Be Faharoa. AWR téléphone 034 06 787 62, 033 07 170 70. Ilay lo lo
tsara tsy mbaro. Fianakaviana fonny fiarahamonina. An'Andriamanitra isika fa tafahoana indray ao anatin'izao fandarana manokana natao an'ny fianakaviana izao. Mbola mifantoka amin'ny mpivady aloha ny resaka ataontsika hatramin'izao. Noresantsika teto fa mila mifandamina ny mpivady ao anatrehany ny olana ny fanambadiana amin'izao fotoana izao. Misy ny vahaolana omen'Andriamanitra antsika. Dia ny zavatra voalohany tsy maintsy ataon'ny mpivady dia ny mahita aloha hoe inona ny tombambidy, inona ny tombambidy nomen'Andriamanitra. Ny olana voalohany, ny fototry ny olana eo ampivady dia ny tsy fahitan'ny tsirairay amin'ny mpivady ny maizy azy. Ka ny vaolana, ny vaolana entina eto zany a, ary efa ny anarantsika treto dia mila fantatra hoe izy ianao. Ny anarantsika teto zany hoe mianatra ny mandinika ny tenantsika izany, mijery ny lafi tsara sy ny lafi ratsiny ary mandray fanapa-kevitra ny amin'izany. Ny anarantsika teto koa ny amin'ny hoe mamela ny lasa hitoetra mangina. Samy manana ny fahalemeny na ny lana ny vavy. Tsy ny fitanisanany zany miverimberina no vaolana, fa tsy maintsy avela izany, mifamela eloka dia avela tanteraka izany, adonoina tanteraka izany, satria manavesatra anareo tsy hahafahanareo mandroso ho anareo mpivady zany a reny eloka tamin'ny lasa ireny raha mbola tazomina. Tsy maintsy avela ireny, tsy maintsy manapa-kevitra ifamela eloka, ary azadino fa tsy hamela ny eloka ao Andriamanitra rehefa tsy mamela ny eloko ny vadinao ianao. Zay zany a zavatra tsy maintsy atao anatin'ny dindingana ity. Ny dingana manaraka efa nresantsika teto dia izao: fantary fa manana ny maizy anao manokana ianao izay naharian'Andriamanitra anao. Tsy misy olona mitovy aminao eto ambonin'ny tany. Manana iraka manokana ianao, ary anisan'izany mahavady anao ao an-tokantrano ao. Jereo akaiky io tombambidy ny men'Andriamanitra anao io, dia ampiasao araka ny tokony ho izy. Fa anisan'ny fomba anankiray hanatsarana ny fiainan'ny mpivady sy ny fiainanao an-tokantrano zany. Anisan'ny fomba anankiray ahitan'ny olona ny tombambidiny, satria azadino fa ny anton'izao fiarahantsika mianatra izao aloha dia mbola ao anatin'le hoe mila mahafantatra ny tombambidinao ianao sy ny mahaianao anao ianao a, mba hahafahanao manome an'izany sy mahita an'izany keo amin'ny vadinao. Raha tsy izany dia tsy lamina mihitsy ny fifandraisanareo anankiroa. Ka anisan'ny fomba anankiray ahafahan'ny olona anankiray mahita tsara ny tombambidiny aloha dia mila fantariny ny heriny, ny fahafahamanao hananany atreto. Na ara-batana izany, na ara-tsaina, na ara-panahy, na amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy amin'le lafiny maolona, mila fantatra hoe atraiza ny fetrako. Mahafantatra ny herinao ianao amin'izao fotoana izao. Mila fantatra hoe aiza ny misy anao mba hahafahanao miainga zany. Aka ohatra isika ao ampanjaka faharoa toko faefatra. Mpanjaka faharoa toko faefatra manomboka eo amin'ny andiny voalohany, vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy vehivavy anankiray vadiny zanaky ny mpaminany. Nitaraina tamin'ny Elisa hoe maty ny vadiko mpanomponao, ary ianao mahalala fa natahotra an'i Jehovah ny mpanomponao. Nefa tonga ny tompotrosa aka ny zanako mirahalahy ho andeviny. Dia hoy Elisa taminy: inona ary no ataoko anao? Lazao amiko, inono avy no anananao ao an-trano? Fa hoy ra vehivavy: ny ankizy vavinao tsy manana na inona na inona afa-tsy diloilo iray tavoaramonja. Ity ramatoa ity dia nanana olana. Dia rehefa nitaraina tamin'ny Elisa izy a, ny fanontaniana napetraka Elisa dia ny hoe inona no ataoko anao? Lazao amiko, inona nao nananao ao an-trano? Raha vehivavy namaly hoe
tsy manana ninininona ao an-trano afa-tsy diloilo iray tavoaramonjy. Matetika isika rehefa mieritreritra fivoarana hoe fanatsarana ny tokantrano, fanatsarana ny fifandraisan'ny mpivady, dia avy dia ny olana eo amin'ny tsy fampiana no hitantsika mibahana tsy hafahana mandroso. Ile fomba firesaky le vehivavy ity elio mampatsiaro anany fomba firesaky ny olona amin'ny ankapobeny amin'izao fotoana. Ny ankizy vavinao tsy manana fa tsy diloilo ray tavoara-monja. Ile teny hoe monja de tena manakely, tena manakely hoe tena kely. Zara raha mba manana an'izay a, zara raha misy. Kanefa raha diniana ny tantara de io kely io no tonga lehibe rehefa avy eo. Misy tantarany mpianatr' Jesosy ihany koa, rehefa nasiana nanome hanina olona marobe izy ireo de hoe tsy misy afa-tsy mofo dimy sy azandrano romonja ty. Izany zany tena toetsaina fahita mahazatra, fomba fiteny, fomba fihevitra fa zara raha misy, zara raha manana hery. Kanefa tsika izay mino an'Andriamanitra de ny apôstoly Paoly moa de milaza mihitsy hoe mainka sitrako aza ozy ny fahalemeko mba hahafahan'ny herin'i Kristy mitoetra ao amiko. Kristianina ianao izay miaino, mino an'izany zahay ary mino ny fahalehibiazan'Andriamanitra ianao sy ny herin'Andriamanitra. Ary eo indrindra no tena tian'Andriamanitra hidirana an-tsehatra. Fa ny fiangana aloha dia ny hoe manaiky ve ianao fa azon'Andriamanitra tao ny miainga amin'ny kely izay anananao. Izay mihitsy ny fanontaniana mipetraka androany. Mila fantatrao aloha izany ny fetra anananao, mila fantatrao hoe atreto a eo amin'ny lafi ny ara-tsaina na amin'ny lafi ny fiarahamonina atreto ny fetrako. Manana fetra dia miverimberinao amin'ny sainao io hoe zaho momba inona, izay ny maizy ahy. Kanefa io kely anananao io a, rehefa fantatrao io kely anananao io dia azonao atolotra an'Andriamanitra io. Ny fantaniana napetraka Elisa hoe inona no ataoko anao lazao amiko dia inona no anananao ao an-trano. Mila miaingy amin'izay anananao ianao fa za manofy izay mbola tsy ho vita, fa miaingy amin'izay kely anananao ianao. Rehefa manaiky anao izay mety ho vitanao ianao matoky amin'ny kely hoy ny ten'Andriamanitra dia omeny mihoatra lavitra noho izay azonao atao aoriana. Resahana manahaja teo ohatra ny mofo dimy sy azandrano roa rehefa nomenan'i Jesosy izany dia afaka nampitombona be dehibe. Ka le fimenomenonana aminao hoe izy zavatra kely ananako ve hahafahako mivoatra, hahafahako mivelatra, dia mila ajanona izany satria ilay Andriamanitra izay hivavahanao a dia afaka mampiasa ny zavatra kely indrindra izay mbola nananao ho lasa goavana be. Ary be dehibe ny ohatra ao amin'ny Baiboly azo raisina amin'izany. Mosesy ohatra dia inotehana kely nentiny ny androndro tany anefitra iny a dia azon'Andriamanitra nampiasaina nanafahana ny zanak'Israely. Dia tahaka an'izany koa izay zavatra kely anananao aza himenomenonana sy fendrifendrona hoe ti ve ny mba hananako. Fa raha omenao an'Andriamanitra io a, ampiasainao ampahatokiana izay anananao dia ampy ampivelatra tsara ny mahaianao anao izay. Anisan'ny mamotika an'le fahaizana mahita izay ananana elion ny fampitoviana ny tena amin'ny hafa, fampitahana ny tena amin'ny hafa, fampitahana ny tena amin'ny hafa. Ampitahiko amin'ny vadin'ny hafa ny vadiko, ampitahiko amin'ny hafa ny momba dia takona tsy hitako fa manana hery hahafahana miainga. Tadidio fa ireo olona lasa lavitra hitanao nge, eny, manana ny olana izy izay tsy tazanao ao an-tokantranony ao. Fa raha mihevitra ianao hoe lasa lavitra izy, lasa ambony kokoa, metimety kokoa ny fiainany, tohatra ny tsara fanahy kokoa ny aza ny vadiny, tohatra ny zosisosy zao ny vadin'ny olona fa tsy mpatahaka izay ny anahy. Tadidio fa niainga tamin'ny kely ihany koa izy ireo. Manana ny fahalemena izy tany am-boalohany ary tena nisy fahabangana be dehibe, fa nisy kely izay nentin'ny tompo tao. Ka aza fantoka any amin'ny hafa ny masonao, aza ampitahina amin'ny vadin'ny hafa mihitsy ny vadinao, tena fahadio mihitsy izany. Io ny vadi nameny Jehovah anao. Fantaro, mivavaha ianao mba hahitany hoe aiza ny heriny, aiza ny mahatsara azy izay azo ampitomboina,
de mivavaha koa ianao mba hahitany ianao hoe inona ny azoko ampitomboana amin'ny tena, de hitanao fa hivoatra ny fiainanao. Andriamanitra lehibe ny andriamanitra antsika, ary izy ny namorona ny tokantrano. Izy izany a dia manana drafitra, manana ny fahasoavany rehetra ahafahana mampivelatra ny tokantrano io izay mety ho ilaina rehetra ao an'ny tokantrano mba hampateza azy, dia hanananan'andriamanitra izany. Tsara izany manao hoe tsy hanao nininina mihitsy a raha tsy omenao mitovy amin'ny hananany retsy olona rehetsy, mila volabe, mila zavatra angezabe hiangana. Tsy hetsika eo mihitsy ianao a raha nao an'izany. Ohatra ilay mpanompo nomena talenta anankiray a, dia zao nyteneny, inona koa ny vitan'ity fa aleviko ity, ty veny mba omena ahy, inona ny vitan'ity? Dia rehefa nataony izany a, dia nisoro n'ilay mpampiasa taminy izay talenta kely efa nomena azy. Fa raha nampitombo an'izany ianao a, dia omena bebe kokoa. Ka aza mitaraina aminy hoe za tsy manana fa tsy ity, fa io kely anananao io rehefa ampitombonao miaraka amin'andriamanitra dia ho lasa lavitra dia lavitra ianao. Ary izay mihitsy ny olona rehetrarehetra lasa lavitra dia nanomboka tamin'ny kely avokoa. Ampiasao ampatokiana izany a izay nomenanao, dia omena bebe kokoa ianao. Afaka mame vokatra be dehibe tsy mety ritra avy amin'izay ekenao fa anananao andriamanitra, amin'izay hery anananao, amin'izay fananana kely ampelatananao. Ito mpamaranana dia misy fampiarana tsotra izay tiana hozaraina aminao. Maka fotoana isan'andro ianao sy ny ankonanao hitanisana ny fitahiana nomen'andriamanitra ny tsirairay amin'ny fianakaviana, dia mampitombo ny fahatokinan'andriamanitra izany. Satria takonany satana ny fitahiana rehetra ataon'andriamanitra aminao, aoka tsy ho adinontsika ny fitahiana rehetra izay nomen'andriamanitra antsika. Dia ireo fitahiana ireo na iverinao fa kely aza, dia afahanao miainga mandeha lavidavitra kokoa. Aoka sovariana mijery sy mitsiritra fotsiny izay zavatra tsy hananantsika hitantsika ny amin'ny hafa isika, fa miaingy amin'izay efa nomen'andriamanitra antsika isika na iverintsika ho kely azy izany. Ary efa matoky amin'izany sika dia omen'andriamanitra bebe kokoa. Dia izay koa ny mamarana ny fiarahantsika teto androany namanay aza, hiditra amin'ny dingana manaraka isika, fa anjaranao izany manao ny fampiarana hitondra tombontsoa ho anao sy ny vadinao ary ny fianakaviana manontolo mihitsy. Mandra-peona indray ary. Sareta na tukakumano tu
Teninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Isaorantsika Andriamanitra noho ny fotoana omeny izay aza ho ntsika mandalina trano ny teniny. Ho farana antsika inoho ny fandalinana ny amin'ny sabata sy ny andro farany. Manasanao hoatratra ny farany mpiara-mianatra aminao Kaleba Letsikivy. Andeha raha ntsika mamerina tiam-piandohana ny andininy nataontsika tsenjery. Tadidinao ve? Efesiana toko fahatelo andininy fahasivy. Ary ny ampazava ny olona rehetra mba halalan'izay fitondrana ny zava-miafina dia ilay voafina hatramin'ny nanaovan'izao tontolo izao tao amin'andriamanitra izay nanao ny zavatra rehetra. Izao ny soratan'ny mpanoratra kristianina iray antsoina hoe Angel Manuel Rodriguez ao amin'ny boky mitondra ny lohateny hoe The Closing of the Cosmic Conflict, Role of the Three Angels Messages, takila 50 sy 120. Hoy izy: ao amin'ny didi folo dia ny lalàna momba ny sabata ny tombo-kase satria izany mamaritra ny momba n'andriamanitra mpamorona, manamarina ny toeran'anjakany izay rehetra ny foroniny ary maneho ny zoananany mba hanjaka satria izy ny namorona ny zava-drehetra. Mba ombiazan'ilay drakona dia nilainy nanaisotra na tamin'ny fomba hoana na hoana izany tsangambato izany. Reto misy hevitra vitsivitsy ho saintsainina sady ho fanontinana ny fianarana nataontsika momba ny sabata sy ny andro farany. Tena tafasaraka amin'andriamanitra izay mpamorona ny olona rehefa tsy mitandrina ny sabata. Io andro mantsy no mampifandray antsika mpahary. Rehefa tafasaraka aminy isika dia tsisy vali ny fanontaniana toy ny hoe avy aiza, nahoana ny tonga eto ary inona no hitranga amin'ny ho avy? Mba jereo ange ny atsara ny zavatra ny foronin'andriamanitra eo aminatio re. Marina fa feno faratsiana ny tany, na izany aza dia tsy voakosoka tanteraka ny fahatsarany. Isaky ny sabata isan-kerinandro isika dia tokony higoka ny hatsarany eo aminatiora izay ampitodika ny saintsika amin'ny mpamorona. Araka ny anarantsika dia hifototra ny fiankofana ny adin'andriamanitra sy satana amin'ny andro farany. Isika no asaina mifidy izay ankofantsika. Ankatoan'andriamanitra sy ny didiny ve isika? Ao anatin'izany sabata sa ny fampianaran'olombelona sy ny fanondrazana? Inoko fa fantatra ao ny tantarany namany Daniela telo lahy ao amin'ny Daniela toko fahatelo. Sadraka sy Mesaka ary Abednego no anaran'izy ireo. Nandatsy ankohoka teo amin'ilay sary olona volamena natsangany Nebokadnezara mpanjaka izy telo lahy. Natsipy tao anatin'ny lafaoro misy afo mirehitra izy ireo nefa tsy may. Izao ny teniny malaza nataon'izy telo lahy. Daniela toko fahatelo andininy fahafito ambin'ny folo sy fahavalo ambin'ny folo. Daniela toko fahatelo andininy fahafito ambin'ny folo sy fahavalo ambin'ny folo. Indro Andriamanitra izay tomponay dia mahavonjy anay amin'ny lafaoro misy afo mirehitra sady amonjy anay amin'ny tananao ry mpanjakao, ary na dia tsy izany aza, aoko fantatrao ry mpanjakao fa ny Andriamanitrao dia tsy ho tomponay, ary ny sary olona volameny efa natsanganao dia tsy hivavahanay. Ry mpiara-mianatra namako, ho avy ny fotoana izay tsy maintsy hanapahantsika hevitra ny amin'izay andanintsika tahaka nataon'izy telo lahy ireo. Aza matahotra ny andany amin'ilay mpamonjy tianao izay efa nampanantena fa hiaro anao amin'ny fahavalo. Ilay Andriamanitra izy telo lahy ireo no mbola Andriamanitra hivavahantsika amin'izao andro farany izao. Manasanao hiara-mivavaka ho famarana ana izao ho fiaraha-mianatra izao. Rainay izay any an-danitro, saotra noho ny amin'ny sabata andro fitsarana isan-kerinandro izay nomenao anay. Nampafantarinao anefa fa izany andro izany no fototry ny adinao amin'ilay ratsy amin'ny andro farany. Ampahirery izay mba hian-dany aminao amin'ny fitandriamana io andro masina io isan-kerinandro. Omeo faharitana ny fanarahana ny sitraponao izahay eo ampiandrasana ny iverenan'i Jesosy. Amonjy ireo mpandresy miaraka aminy.
amin'ny anarany no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Isaorana ny raintsika any an-danitra ny amin'iny lesina iny, isaorana koa ianao no nanarahanao izany. Manome fotoananao ho amin'ny manaraka ny mpiara-mianatra amin'ny Kaleba Ndretsikivy raha sitrapon'ny Tompo. Veloma Tompoko. Antokom-pihira antsany avo. Radio AWR lay feo mitondra fanantenana isanandro ho anao. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.